Izay ny fanomezam-boninahitra farany andramatozy izay lerabesahala tetsy amin'ny tranombokom-pirenena sy ny famitinan'ny Jean Emerambelson mikasika ny farafanana anazy sy ny fandeverana azy. Faraky ny fanambarantsika telem-piandohana dia ny farana tamin'ny hariva teo ny fivoriana ara-potoana voalohany filankevitra ambonin'ny tetezamita nahitsy ny kabarin'ny filohan'ity andrim-panjakana ity tamin'ny famaranana ny fivoriana ary nanao antsoavo ho an'ny vahoaka Malagasy. Nzakasaitra Andrianarizo miaraka amin'ny sarin'ny ekipa ny televiziona Malagasy. Rehefa vita ny famakiana ny andininy fadimy amby folo ao amin'ny lalam-panorenana dia noroso tamin'ny kabary famaranana ny fivoriana ny filohan'ny filankevitra ambonin'ny tetezamita ny jeneraly Rasolosoa Dolin. Kabary izay nizara telo mazava dia ny fisaorana ny mpikambana eo anivon'ity andrim-panjakana ity noho ny avesatry ny asa tamin'ity fivoriana indray mitoraka ity. Ny fitodiana tamin'ny vondrona iraisam-pirenena ary ny antsoavy ho an'ny vahoaka Malagasy. Ninoninona firekevitsika ka mahatsiaro tena fa tompony ity firenena tia dia mino aho a fa tsy ho ela. Dia voalohany hijanona io krizy io a, faharoa hipetraka amin'ny maha izy azy a ty firenentsika ity. Manantena aho fa hanoinany zany hafatra napetraka izany indrindraindrindra itsika mpiray tanindrazana. Tolo dalàna dimy sy lalàna fehizoro efatra no lany tao anivon'ny CST nandritra io fivoriana ara-potoana voalohany io. Fa rehefa nanomba tombana ireo mpivory sy ireo mpifanatrika teny amin'ny kongresy teny amin'ny filankevitra ambonin'ny tetezamita dia mahita fa somary fohy ihany ny fotoana ny aonan'ireo mpikambana amin'ny governemanta sy ity andrim-panjakana ity na izany izy anefa dia totosantsakany sy andavany ny zavatra nikendren'izy ireo araka ny famitinana entiny natamahay avy sy firaisantsoandriamampiantona ary fanirendreny menjanahary. Mafimafy ny fifanatrehana teo amin'ny governemanta sy ny mpikambana eo anivon'ny filankevitra ambonin'ny tetezamita na izany aza nefa totosa somatsara zany ary tomombana tamin'ny valiteny nomeny ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta. Azo lazaina hoe raha ho anay CST manokana dia betsaka ny etahitan'ny vahoaka zay a nampitondraina anay a no nahazo valina ka dia soranay ny governemanta zany a. Ny zavatra mpitaina amin'ny Malagasy dia anatin'ny fahamifahana izay dia ny natanterantsika aingana ny fifidianana mba hampilany mavoaka Malagasy. Nafinaritra n'la fionany miaraka tamin'ny governemanta kanefa moa ny zavatra rehetra araka ny resahana zany tsy afaka dia no afa-potanteraka satria mbola maro ny zavatra ina moa sy tokony dinina amin'ity firenena ty indrindraindrindra mombany lalàna moa ilaina foana ny fahavana kalozakevitra ary mpandinia andraraham-pirenena. Fanirian'ny rehetra moa ny isihan'ny fivoriana tsy ara-potoana andaniana ireo vitolo dalàna izay mbola tsy lany nandritra iny fivoriana ara-potoana iny.